Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ankafarinina hatrany moa no anorananao vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro indray. Ao anatin'izay vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro izay dia ny fisian'ity tangoron-drahona na hoe andro ratsy ato avaratry ny Nosy Rahavavy ity izay tombanana mizotra mianatsimo somary atsimo atsinanana hatrany ato anatin'ny 3 andro manaraka no handrafitra ny mety ho toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro manaraka. Araka izany ary dia mahazo vahana izany ny oram-baratra amin'ny tapany avaratry ny Nosy aloha amin'ny ankapobeny raha ho an'ny rahampitso manokana. Aorian'izay kosa dia ny tsokan'ny rivotra avy aty atsimo atsinanana no tena mahazo vahana, izany hoe andrahondrahona izany amin'iny ilany atsinanan'ny Nosy manontolo iny, mety arahana orana somary miatoato na ny tontolo andro ao anatin'izay. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany izay toetry ny andro izay fa mialohan'izay dia mahazo vahana hatrany aloha raha ny rotsak'orana betsaka amin'ny tapany avaratry ny Nosy manontolo iny, indrindra moa fa aty amin'ny faritra Diana sy ny Sofia hatrany ary dia manodidina ny 40 ka hatramin'ny 120 milimetatra moa ao anatin'ny 24 ora no vinavinaina hirotsaka izany orana hirotsaka ao amin'ireo toerana ireo ao anatin'izay anio sy manan-kery hatramin'ny rahampitso. Mitatra tsikelikely moa izany izay raha ny tena marina ao amin'iny afovoan-tany manontolo iny sy aty amin'ny avaratra atsinanan'ny Nosy. Ho an'ny toetry ny andro, ho an'ny rahampitso maraina ary dia misy orana malefaka aty amin'ny Analanjirofo sy ny faritra atsinanana sy ny ilany atsinanan'ny Alaotra Mangoro iny. Aman-drahodrahona mety arahana tandrifin-drahona kely ny vao maraina, ny ilany atsinanan'ny Analamanga sy Itasy, Vakinankaratra ary Amoron'i Mania. Misy sisan'oram-baratra hatrany aty amin'ny morontsiraky ny Sofia sy aty amin'ny morontsiraky ny faritra Boeny ary Diana iny, fa ny ankoatr'izay kosa dia ho maina. Tolakandro kosa indray dia misy oram-baratra mitsitokotoko ny tapany avaratry ny Nosy manontolo. Ho maina kosa aty amin'ny morontsiraky ny Menabe atsimo andrefana ny faritra Androy sy Anosy iny. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia manodidina ny 25 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany izay nahitana filatsahana kely ny morontsiraka atsinanana 29 ka hatramin'ny 30 degré celsius ary 32 ka hatramin'ny 34 amin'iny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny. Ny mafana indrindra manerana ny Nosy araka izany dia aty andrefana mahatratra 34 degré celsius any Mahajanga sy Morondava ary Toliara any. Toy ny toetry ny andro raha ho an'ny zoma kosa indray dia mandrahondrahona amin'ny ankapobeny ny nasahany afovoan-tany ao anatin'ny tontolo andro. Misy tandrifin-drahona hatrany aloha ny aty amin'ny faritra tapany atsimon'ny Analamanga iny mahazo ny Itasy, Vakinankaratra sy ny Amoron'i-Mania, mipaka aty amin'ny Atsinanana sy ny Vatovavy, Fitovinany aty ary aty amin'ny Alaotra Mangoro aty. Ny ankoatra izay dia aty amin'ny avaratra andrefana aloha sy ny aty amin'ny andrefana ary atsimo andrefan'ny Nosy dia saika ho maina amin'ny ankapobeny. Mahakasika ny maripana kosa indray dia manodidina ny 25 hatrany aloha ny aty amin'ny afovoan-tany ho an'ny izay zoma izay mafana indrindra, 29 eo eo ny aty morontsiraka atsinanana ary mihoatra 32 no mihoatra ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, mafana indrindra dia 34 degré celsius hatrany any Morondava sy Mahajanga no ahitana izay. Amaranana ny toetry ny andro kosa indray dia ho an'ny sabotsy mbola mitovitovy hatrany ny toetry ny andro. Mandrahondrahona hatrany ny ilana sanan'ny afovoan-tany, mety arahana orana malefaka izany indraindray fa dia ny andro maina aloha no tena mibahan-toerana ao anatin'ny tontolo andro. Aty andrefana, avaratra andrefana, morontsiraka andrefana ary atsimo andrefana kosa dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny maripana raha ny tontolo andro sabotsy dia misy fiakarana kely ny afovoan-tany manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 degré celsius. Morontsiraka atsinanana 29 ka hatramin'ny 31 degré celsius raha toa ka 33 any amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy any. Mafana indrindra 35 degré celsius Mahajanga no ahitantsika izay. Mankasitraka anao nanaraka an'izay hatramin'ny farany dia manasa anao indray ary amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.